Itsikinatrano hitsidiana ny tokantranonao manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra matv amin'ny ity aliny talata faharoa amby roapolo ny volana septambra roapolo sy roa arivo ity toy ny mazatra dia ny lafy ny fahasalamana vetranjy no anomboantsika ny fotoana olona iraindray namony ainy teto Analamanga noho ny valanaretsina covid-19 telo amby enimpolo kosa ireo tranga vaovao voatily tao anatin'ny 4 ora ary raiky amby enimpolo reo sitrana somatsara tsy niova nisan'ireo tranga ahitana fahasarotana fa nijanona ho roapolo ary avy hatrany ny andindindy mikasika ny fivoarany valanaretsina covid-19 eto Madagasikara. Tao anatin'ny 4 ora farany izany taorinan'ny namezana ny vaovao maly atoandro toy izao dia izao indray ny fiovana misy 13 indray no isan'ny tranga vaovao voatily, 12 no isan'ireo olona sitrana somatsara, ray no lavin'ny valanaretina covid-19 teto Madagasikara ary tsy niova ny isan'ny forme grave miampy anankiray izany rehefa natao ny tambatrisa sy ny fanesorana ny hoe raha 13 ny isan'ny tranga vaovao raiky amby enimpolo no isan'ny sitrana somatsara ray ny lava dia miampy ray izany ireo olona mitondra ny tsimokaretina coronavirus eto Madagasikara mbola ao anatin'ny fanaraha-maso tanteraka ary miandry azy ireo afen'ny fepetra ilazana azy ireo fa sitrana somatsara izy ary izay no nirariana hoe ho sitrana somatsara avokoa ny olona izay mitondra tsimokaretina coronavirus eto Madagasikara ity. Rehefa tao ny tambatrisa zany dia toy izao ny taremarika vaovao indray ny tambatrisa androany faharoa amby roapolo ny volana septambra roapolo sy roa arivo. 777 sy ray alina no isan'ireo efa sitrana somatsara amin'ireo olona misa 930 sy ray alina efa voatily mitondra ny tsimokaretina. Raha atao zany ny kajikajy dia araka amin'ny 70 faingo 70 isanjaton'ny olona mitondra ny tsimokaretina dia efa sitrana somatsara avokoa. Ny isan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimokaretina ho isika teo anatin'ny fanaraha-maso tanteraka dia 570 sy arivo. 20 ny manao forme grave ary ny fitambaran'ireo olona maty vokatry ny valanaretina covid-19 eto Madagasikara amin'ity andro androany ity dia 20 sy 200. Ivadika eo amin'ny lafiny politika avy hatrany isika namaly ny fitoriana napetraky ny KMF Knoe ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana fitoriana mikasika ny fampietona sy fanafoanana mihitsy ny didim-panjakana miantso ireo mpifidy lehibe amin'ny fifidianana lolo ny Madagasikara izay noeritreretina ho tondrosaina amin'ny faha 1 ny volana desambra roapolo sy roa arivo anylaza ho tsy mahefa hitsara izandraraha izany ity androm-panjakana ity. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Nilaza tsy mahefa amin'ny fitoriana KMF Knoe ny eo anivon'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana fitoriana izay mitaky ny fampietona ny fampiarana ary fanafoanana ny didim-panjakana mampiantso ny mpifidy lehibe amin'ny fifidianana lolo ny Madagasikara izay ho tondrosaina amin'ny 1 desambra roapolo sy roa arivo. Ny KMF Knoe izay nilaza androany fa tony izy ireo nandray ny valiteny avy eny amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana. Fa ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena toy ny natao hatramin'izay tsy mijery fotsiny rehefa mahita antsana mety ilatsahana fa tsy maintsy mametraka ary fanina. Ny toy an'izany zao dia nareo mahafantatra tsara talohan'izao zavatra zao fa nametraka fitoriana ihany koa izay dia nivon'ny fitsarana aby malalam-pandrenana ary averika ihany tsy nisy olona nitarika hoe apetrao fa nisy olona ny exploité an'ilay fitoriana nataonay hoe io ny Knoe fa manao ndaoko isika mba hanao tsy maninona izany ny tohin'ny raharaha zany raha mipetraka ilay fanontaniana hoe inona ny tohiny ny KMF Knoe dia mijanona hatrany amin'ny foto-kevitra hijoroana manaja lalàna miangavin'ny olona hanaja lalàna manabe olom-pirenena mba hanaja lalàna anisan'ny lalàna ny didim-pitsarana izay tsy manana olana mihitsy na amin'ny rafi-pitsarana na amin'ny mpitsara na amin'ilay didim-pitsarana izay navoakanareo izay manana olana fotsiny amin'ny mety ho avin'ny firenena raha tsy mitandrina isika menakavy. Toy izany ny fanabeazana olom-pirenena ao anatin'izay fanajana lalàna izay mitoy ny fanaraha-mason'ny fiainam-pirenena mazava loatra ary mitoy ny fanaraha-mason'ny fifidianana. Reo telo ireo moa ny iraka miandrika KMF Knoe
dia toizana iatrany hatrany miandry ampitoniana ny fanapa-kevitry ny fitsarana avy malala-panorenana ninninona fifandraisana manokana sy fifandraisana amin'ireo mpitiambanao ireo a dia niezaka mihitsy izay ary verifiable zany tsy ny antso tsy ny serasera tamin'ireo olona ao anatin'ny fitsarana avy malala-panorenanareo mba hisoroana an'izay hoe manao tsindry zay napetrako tsara verifiable zany a satria na ry zareo mpitiambanao anatin'ny RCC na izay ato dia fantatra hoe aiza ny lahara-tondainay a ary jerevana zany dia entina milaza amintsika rehetra zany a fa ny KMF ny fanabeazan'olom-pirenena dia zerainy tsara mihitsy tsy manana olana fa manohy ny asa manandraikiny a ny KMF Knoe izay manamafy fa noho ny fahitan'izy ireo ny tsy fanarahan-dalàna no natonga azy ireo nametraka fitoriana dia eo anivo ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana sy eo anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana stabilité mipetraka tsara isy fitoniana sy filaminana eto amin'ity firenentsika ity a dia tsara kokoa ny fifidianana raha miainga avy any a amin'ny fototra zay vao tonga ny tapony les élections doivent s'organiser de la base au sommet mais pas l'inverse eny taona lasa zay sosikevitra naroso tamin'izany io a tamin'ny 2005 efa nandroso an'izany sosikevitra zany io zay a fa tsy vo androany akory fa dia mipoitra indray izy androany a satria misy zavatra tsy milamina ka raha ho ataontsika ny fifidianana hatrany etapony dia midina androany io mety fa raha-pitso mipoaka dia mifanometsiny ampitoerana ohatra ny boka amin'ny taninandro hoe tsika mialatsiny amin'ilay fitenenana ny mahatsara zavatra dia apetrao aloha ny fototr'ilay fifidianana ny KMF Knoe izay nilaza fa miandry ampitoniana ny valiteny avy amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana izay manam-pahefana amin'ny tsara na manaraka ny lalam-panorenana ny fanatanterahana ny fifidianana amin'ny 12 Desambra 2024 na tsia naneo ny fijeriny dia manoloana ny fanatanterahana ny fifidianana olona ihany koa maître Ulira Zavanjatovo nambarany fa tsy ara-dalàna izany noho ny tsy fahafenoany ireo mpifidy lehibe ary miantso anitsina ny tety andro mpifidianana sy anarahan-dalàna ny tenany fanampanazavana avetrany mana tokoa zany fa ny tenin'ny senia na ny premier ministre na ny HCC ohatrany hoe mahita hoe tokony alefa foana fifidianana na tsy ho ary reo mpifidy vavety reo raha isika fotsiny zany zao voalohany na ary ohatra hoe tsy fotoana ny fifidianana zao a satria ho tafiditra amin'ny fotoam-pahavaratra zany fifidianana zany zay tsy kely lalam-panorenana sady raha izay faharoa zay dikadikantsika sy be dia be zavatra azo resana amin'ilay izy ny mera mbola betsaka mbola tsy voapetraka zareo any mahita misy mbola 420 mbola tsy atoerana sanam'izao ka mbola tsy ho areo a tokony atao ihany ho sisy ny chef de région tsy misy fa gouverneur aneo ny chef de province tsy misy ka iza zany hoe le atao hoe mpifidy vavety tsy misy dikan'izay zany dia hoe olona hofidiana sénateur sembana zany reo satria le mpifidy efa sembana raha teo tsy misy ary tsy ampy ary tsy mipetraka araky ny tokony ho izy za zany mieritreritra satria lahatraminy premier ministre ke alefasy foana fa tsy manina fa mety foana io dia ozy aho hoe ohatra ny fomba fanao hatramin'izay ihany zany tsy manaraka ny lalam-panorenana hitsakitsahana lalam-panorenana hitsakitsahana ny lalàna misy da ho organique zany na ny lalàna tsotra dia tia indray zany mbola hitsakitsahana indray ny lalàna hoe tsy rahantsika fa alefasany na tsy ho ary za mpifidy vavety zany alay-panany tena teteny hoe ka tokony atao ohatra ny gouverneur zany io zavatra io tondroy fotsiny ny ragafa aza mifidy fa raha anareo iny fa anareo any baba io any neny io zay tianareo anaovana azy a tondroy fotsiny raha ohatra zay mampalerana anareo io hoe mbola efa malina amin'olona hoe fantatrinareo manko fa tsy mety le izy fa nareo misisika ihany ka noho zany araky ny fomba fanaonareo a dia tondroy le fotsiny le zavatra tondrotoroy ranona ataoko sénateur zay le tao hoe fametrahana sénateur manara-penitra ka za zany ny teny fa hoe mba manahitra miantso miangavy
satria tsy rentsika rery eto Madagasikara ihany miaina amin'ny zavatra ao fa hitan'izao tontolo zao de ozy izy olona hoe mba manahoana loatra re reo malagasy reo mba manahoana loatra re zany olona mpitondra an'ireo zany tsy manaraka ninona mihitsy fa zay alehany zany hoe fidina foana io fa zay riatany any poany na manara-dalàna tsy manara-dalàna tsy raha rahantsika fa hoe ataontsika foana ka za zany ny teny tompoko tsy mety zany. Mbola mikasika an'izay fifidianana loholony Madagasikara izay hatrany tokony anana singa manokana ireo olona hitany izay andraikitra loholony izay araka ny fomba fijery ny Rakotoson-Dany mpandalina politika ary avy hatrany ny tati-baovao miaraka amin'ny Volaravoavy sy Tsiry Rakotoson. Tokony olona mijoro amina foto-kevitra politika ary afaka mitondra fanatsarana amin'ny fiainam-bahoaka no eo amin'ny toeran'ny olona hoy Rakotoson-Dany mpandalina politika iveriny fa tokony anandalo ny toeran'ny solombavam-bahoaka ary manana antoko politika fa tsy mpanara-dren'ny rano ny sénateur. Ny tokony ny sénateur nge aloha dia tokony voalohany indrindra olona efa nandalo solombavam-bahoaka ary manana ny traikefa manana ny antoko sahazana sahany nisy antoko tena hoe maro toerana tamin'ny antoko hoe tena nanana ny tezaina tamina idéologie zany ary mba mahay an'le lalàna mahafantatra hoe inona ny tokony mapeta ny vahoaka zay foana manko no matotsika mifidy olona hitondra ny firenetsika dia zay apeta ny fiainatsika fa tsy hoe zay apetipeta ny fiainan'ireo multinational na zay apetipety ny aferan'ireo mpanao afera isan-karazany zay pahazo marché public tsy zay akory tsy zay ny tokony atongavana eo amin'ireo rafitra reo fa tena hibanjina foana hoe inona ny mety mahatsara ny fiainam-bahoaka amin'ny resaka fampianarana ny resaka fandriampahalemana ny resaka fotodrafitrasa ny resaka fahasalamana ny resaka fandriampahalemana zany zavatra zany ny tokony hodinihana foana ampandrosoana aingana ny resaka jiro sy rano zany rehetrarehetra zany ny fiarin'ny olona zany ny fampakarana aingana ny fahefan'ny vidy malagasy satria ny fahefan'ny vidy ambany dia ambany dia tsarovy tsara fa mamono olona na eo amin'ny resaka toe-tsaina zany na eo amin'ny resaka maha olona fotsiny. Lazany eviny ihany koa mikasika ny fifandirana politika momba ny fanomanana ny fifidianana loholon'i Madagasikara i Rakotoson-Dany. Ao anatin'ny resaka politika moa tsika ary ny amin'ny resaka politika dia ny olona tonga amin'ny fahefana manamafy ny fahefanananany ny olona tsy tonga amin'ny fahefana miezaka mafy ny tonga amin'ny fahefana io ka mpanoatra amin'izao fotoana izao raha malala fa manana défaillance manana fahabangana izy na eo amin'ny resaka communal zany amin'ny grands électeurs zany dia sarotsarotra ho azy ny ametraka olona eo amin'ny anteneran-dolona dia zay mahatonga an'io fifamaliana io zay mahatonga ny zavatra miseho fa ny mampalahelo fotsiny amiko ty fanovana ny fanovana ny isan'ny anteneran-dolona satria ny olona nangeto amintsika tsy ny resaka rafitra fa le olona mipetraka eo amin'le rafitra satria ny akabetsahan'ireo olona mipetraka amin'le rafitra ireo tsy nobeazina tamin'ny resaka idéologie dia ny zavatra miseho azo atao hoe opportuniste atao ny akabetsahany dia tsy mamaly ny filan'ny vahoaka tsy mamaly ny filan'ny antoko mety nanolotra anazy satria sadasada le antoko na tsy manana idéologie mazava tsara dikan'izany hoe tokony fanatsarana ny fiainam-bahoaka ao anatina idéologie mazava tsara hoe tsy fantatra hoe zareo avy any amin'ny akavanana ohatra tena mazava tsara hoe ny resaka maha olona na ary zareo avy any amin'ny akavia ohatra dia amin'ny resaka économie resaka asa na ary zareo ampovoany matetika ny resaka tontolo iainana ka ny tsy fisiany zay rafitra mazava tsara zay eo amin'ny antoko politika misy eto amin'ny firenena dia lasa mifamingapingana tsy ny olona mifamadibadika palitao tsy mazava tsara mifirehitra le mpanao politika. Efa voapirofo fa tsy mitondra fandrosoana ho an'ny firenena hoy Dany Rakotoson ny fisiana antoko politika marobe ity mpandalina politika ity dia manohana ny hevitra ny tokony hivondrona ny antoko politika amin'ny tofijery ary ho lasa heritelo eto amin'ny firenena dia ny hery ankavanana ankavia ary afovoany nambarany ihany koa fa tokony hisy ny fifidianana anatin'ireo heritelo ireo mialohan'ny fifidianana izay ho tanterahana eto amin'ny firenena.
Niatrika voalohany ny fivorian'ny voameramalo tena misahana ny fifidianana na ny seni ny filoalefitra vaovao izay misolo tena ny anteny miram-pirenena Benaivo Andrianaly Narsisa seni izay eo am-panomanana ny fifidianana loolona nitondra ny heviny mikasika izany fifidianana izany indrindra ity mpikambana vaovao eo anivon'ny seni ity. Vola Ravavy Sitsiry Rakotorso. Tsy tokony sakana amin'ny fiatrehana ny fifidianana loolona Madagasikara o Benaivo Andrianaly Narsisa filoalefitry ny seni ny tsy fampiny ny mpifidy vaventy ny eo anivon'ny seni izay efa mivonona amin'ny fiatrehana ny fifidianana loolona Madagasikara izay nofaritana ho tontosaina amin'ny zoma faraika ambin'ny folo ny volana Desambra 2020 ary amin'izao fotoan'izao dia anisany asa tanterahan'ity voamery ity ny fandrafetana ny lisitra ireo mpifidy vaventy isa-partandy izay fari-piadidy mpifidianana amin'ny fifidianana loolona ny Madagasikara. Amin'ny mateknisiana angamba dia tiako ny milaza fa raha izay ataontsika hoe tsy fampihany mpifidy vaventy zay azoko tenenina fa mety tsy ho sakana amin'ny firosoanan'izay fifidianana zay satria tsy voasambana antsika nomena an'izany toe-javatra misy zany fa raha tsy teny fotsiny antsika tamin'ny fifidianana farany teo angamba dia lehibe ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina ihany no nifidy an'ireo senatera zay hitantsika amin'izao fotoana zao. Androany tokoa moa azo lazaina hoe vao niatrika voalohany zany assemblée générale ato amin'ny seni ny tenako amin'ny filoalefitra ato amin'ny senia dia tsara ny mahafantatra fa efa mikirakira fantatra an'izay fanamboarana ny lista électorale amin'izay fifidianana zay oloolo Madagasikara zay ny ato amin'ny seni raha ny atao taratasy vao atao tanisa vao azo teo zany eo amin'ny 200 latsaka kely eo angamba raha tsara ny mémoire no mbola grands électeurs zany ataontsika hoe eo am-piandrasana satria raha ela mafantatra moa fa mbola misy ireny recours zay nataony mpilatsaka be ny tanàna any amin'ny conseil d'état. Marina fa nandray ny asa mahafiloalefitry ny seni azy nanomboka omaly Benaivo Andrianaly Narsisa izay solo tena ny anteny miram-pirenena ary misolo toerana ny filoalefitra teo aloha Rakotonarivo Thierry 420 ora taorian'ny fianianana nataony teny anivony fitsarana tampony dia niatrika voalohany ny fivorimben'ny voameramalo tena misahana ny fifidianana ny tenantsy. Ho fanamafisana ny fanamarana izay fanataony teny amin'ny panoramany alakamisy lasa teo mikasika ny tsy fanekendy ny seni amin'izao endriny izao reo antoko politika sy ny collectif des parlementaires dia manamafy izany foto-kevitra ijoroany izany sy ary ny laza fa tsy anatrika ny fivoriana izay antsony ny seni azy ireo ny alarobia izao. Zay no mahakasika an'iny fa niatrika fiofanana reo tompona andraikitry ny tsenam-baro-panjakana na ny PRMP mahakasika ny fampiarana ny fenitra torolalana ary fitsipika mikasika ny fananganana foto-drafitrasa maharitra. Tadi-bavao Claudera Solson sy Mami Rasamuely. Zava-dehibe ny ananan'ireo tompona andraikitry ny tsenam-baro-panjakana na ny PRMP fahalalana feno mikasika ireo fenitra torolalana ary fitsipika mikasika ny fananganana foto-drafitrasa maharitra mahazaka ny loza voajanahary samihafa. Antony na tonga ny avy eo anivon'ny CPGU sy ny ARMP ny karakara fiofanana ho an'izy ireo androany. Izy ireo no mikirakira ny appel d'offre na ireo atota taratasy mahakasika ny tolo-bidy mpanjakana ary anisan'ny zava-dehibe ny fampidirana zany fampiarana ny norme zany ao anatin'ireny asa atao ao anatin'ny tolo-bidy mpanjakana reny mba ho fampiarana amin'ny tsakany sy andavany ireo fenitra fitsipika ary torolalana mahakasika ny fananganana foto-drafitrasa mba hananantsika foto-drafitrasa maharitra sy mafy ary afaka miatrika ireny loza isan-karazany eo ny rivo-doza ny tondra-drano ary ny fikorosan'ny tany ny glissement de terrain. Eto amin'ny Madagasikara dia ny foto-drafitrasa no mizaka ny tseranena rehefa mandalo ireny loza isan-karazany ireny ka izay no antony ametrahantsika ity foto-drafitrasa tsara orona sy mafy eto Madagasikara. Lara-pahamehana ny ananana foto-drafitrasa maharitra sy manaraka ny fenitra ho an'ireo PRMP dia tombony lehibe ny fisian'izao fiofanana izao. Hatramin'izay moa zay tao anivon'ny teo amin'ny tsenam-baro-panjakana tao amin'ny ministera dia efa nampiasa foana le resaka norme paracyclonique tamin'ny rehefa manao dossier d'appel d'offre dia misy foana zay norme zay tsy maintsy ny respectena indrindra fa maromaro ny resaka construction sy ny travaux aminay
dia izao moa misy an'ity efa elaela ozy monsieur le DG any RMP teo no nisy farany ny resaka atelier momba n'ity resaka norme paracyclonique ity dia ilaina be le izy ilain'ny personne responsable des marchés publics rehetra satria io no manampy sy antoka hoe maharitra ela tsara le fanamboarana sy ny fotodrafitrasa rehetra izay atao eny anivon'ny ministera sy ny institution rehetra. Ho antsika eto Madagasikara dia miisa 5 ireo fenitra sy torolalana tokony ampiarina indrindra ao anatin'ny fampiarana ny plan Marshall mba hananana fotodrafitrasa maharitra. Maro ireo fiarakodia tsy manara-dalàna araka ny nambara ny sampandrara misana ny fitsarana fiarakodia na ny DGSR raha niroso tamin'ny hetsika fisavana ireo fiara mitondra ny laharana WW sy ireo fiara izay mitondra laharana vahiny ihany koa izy ireo hetsika fanentanana natao hampanarahan-dalàna ny tompony ireny fiara ireny. Lova Manatso sy Mami Rasamueli. Fiara maro no hita fa tsy ara-dalàna fa mbola mialokaloka ao anatin'ireo laharana WW sy laharana vahiny araka ny tatitra avy amin'ny fitoeran'ny fitsarana fiarakodia na DGSR. Raha nanatanteraka hetsika fitsirihana ireo fiara mitondra laharana WW sy laharana vahiny ty sampandraraha ty atry ny omaly manerana nosy. Tanjona amin'ity hetsika ity sy ny fampanarahan-dalàna ireo fiara mitondra ny laharana WW sy laharana vahiny tsy ara-dalàna. Maro ny fanentan'ny efa nampitaina tamin'ireo tompona fiara mba hanantonareo ifitoerana fitsarana fiarakodia. Nilaza araka izany DGSR fa tonga ny fotoana hanatanterahana ny fitsirihana ka izao efa nahitambokatra izao sahady. Nasaina nanao fandraisana ara-teknika na réception technique avy hatrany ireo izay tsy mbola tsy nahavitany azy, toy izany ihany koa ireo izay tsikaritra fa tsy mbola nahavitany visite technique. Miankina amin'ny hery fiarovany tsirairay fisehoan'ny Covid-19, ao ny ahitana soritra aretina ary ao ny tsy ahitana izany nefa efa afaka mamindra. Mety azon'ny olona rehetra ny coronavirus ka tsy mahamenatra. Ho antsika manafa mitondra ny tsim-karetina, misy soritra aretina, na efa nifanerasera tamin'ny olona efa voamarina fa mitondra ny coronavirus, dia mijanona ao an-trano. Manora olona mpilazaingina mpiasa ny fahasalamana akaiky anao indrindra, na ny mpanentana ara-pahasalamana, na antsonina 913, na manatona avy hatrany tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Ho antsika manodidina, ajanona ny fanelikiliana sy ny fifanenjehana, fa andeha isika ifampitsinjo hisorohana amin'ny valanaretina. Toy izao trano ny fihetsika manakana ny fianaky ny coronavirus. Madagasikara mandresy ny coronavirus. Je supporte mon équipe où je veux, quand je veux. Êtes-vous abonné à Canal+, créez gratuitement votre compte MyCanal. Les bouquets Canal+. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Respectant les normes de sécurité allemandes. Meilleure résistance à la chaleur. Durabilité 6 fois plus que les gammes semi-professionnelles. Garantie 6 mois contre défaut de fabrication avec disponibilité des pièces de rechange. Achetez et comparez. Batimax. La qualité au meilleur prix. Toy izao manaraka izao indray ireo trangam-piarahamonina samihafa nangonina tamin'ity androany ity ary avy hatrany ny vaovao tapatapany. Napidirina ponja vonjamaika miandra fitsarana azy any amin'ny 20 septambra ho avy izao ny député teo aloha Ravelson Ludovic antsoina hoe Leva rehefa nandalo tao amin'ny tribunal ny Morondava natao fanadihadiana omaly raha fifamaliana sy fikasiana tanan'olona tamin'ny taona 2024 no hitazomana azy nakataratasa avy amin'ny mpitsabo mihitsy moa ny mpitory tamin'izany ka nahazo fijanonana asa mandritry ny 12 andro ireo nanasomaso anefa dia nilaza fa ilay mpitory no nanivatevany député Leva rehefa nanaovana fanadihadiana ihany koa ilay taratasy tamin'ny mpitsabo no entina ny ampangany ity farany dia voalaza fa osoka marina fa tsy tao amin'ny fitsarana mpanao fanadihadiana ilay mpitory satria manefa sazany amponja no niresaka fisolokiana andrasana ny toy ny rara. Namoaka filazana fikarohana amin'ny anaran'ny Andria Miarana Sedy ny polisy pirenena no ny rara fisolokiana fiara sy fampiasana taratasy mbola tsy misy antobola.
raika amin'ny telopolo taona ity lehilahy ity ary teny alasora ny adresy farany sy nahafantarana azy. Raha misy manam-baovao mikasika azy dia angaviana iantsony laharana 034 60 926 06 na 034 39 771 96 na ihany koa ampandreny police économique etsy Anosy ao amin'ny varavarana 20 Nalevina Omaliany andro izay nafatesana ilay mpanakanto mpanentana fandarana mpamokatra sy mpandrindra Ramafadraoana. Araka fanazavana izay nataony Tafy Saramafadraoana zanany Lamatoa teo amin'ny rindriny Facebook-ny dia toromarika avy amin'ny fanjakana noho ny amena ara-pahasalamana no nandraisany izany fanapa-kevitra izany. Tsy adino ny nisaotra ny rehetra ny ara-ory tamin'ny fianakaviana sy ny alatsiny ihany koa tamin'ireo tsy tratranso no ny fahateren'ny fotoana. Trangam-piarahamonina Atrany rehefa nahazo rariny tamin'ny fitsarana ny fianakaviana iray momba ny atitany Tetsy Ivandry dia nitaraina tamin'ny mpanao gazety noho ny tsy fanajan'ny ankilany izany didim-pitsarana izany izy ireo. Mbola mitohy tokoa ankehitriny ny antsonjay sy ny bontolo izay mahazo azy ireo. Andao arahana izay fanadihadiana izay miaraka amin'ny Lova Ramanantsoa sy Mamy Raisamoily. Iarany antsonjay ataony niady tany taminay dia tsy iza fa ny zandrinay ihany izay hafareny aminay. Izy tia dia efa ady tany efa niseho ela be tamin'ny 2013 dia efa namoahany fitsarana didy zany hoe arahana ity taratasy izay navelany lasainy zareo fa navelany dadanay zany nefa tsy nekinay fa atao amin'ny fokotany ihany izy tia noho ny vizeny zareo. Avy eo zany namoaka didy fitsarana dia tahaky ny zoanay zany izay miravavy hoe amefy ny taninay dia nakanto zareo polisy vao tamin'ny herinandro ambony iny. Nakanto zareo polisy hoe tsy mamefy an'io nareo izy le polisy fa aperson ny taninareo. Dia afaka nampiasa ny taninay zany izay dia avy eo indray zany erivan'iny dia nampiantso nandefa atao aminay huissier sy niaraka tamin'ny lehibe amin'ny fokotany fa mandoto le tanàna indray hono izay izay asanay fa paysagiste izahay dia nitondra terreau dia zezika tao dia noho tonga marana sabotsy dia efa vita lamina zany izy fa namboly zahay. Noho nefa namboly teo zahay dia zay vao nidododorindretra zareo hoe amoakan'ilay tomobile. Talohan'izay zay tamin'ny volana mai avril efa nandefa huissier hoe mba voay fiaranareo fa ilainay ny anjara taninay tsy nety namoaka ry zareo. Noho nefa nampiasa an'ilay tany zany zahay dia ny zavatra nataony dia lasa izy fa hoe amoaka marary vadin'ilay faravavy tao aminay zany hoe amoaka marary ozy izy fa raha maninona mararinay dia tsy miala aminareo zahay. Dia nitsahany le zavatra efa vitanay indray, nitsahany tomobile sy ny motoany zay narahany gendarme indray izy tamin'izay. Eto mifampirorona mihitsy zany izy dia niantsonay anareo mpanao gazety dia mba jerena zany zay fa tena isaky ny hoe andray sy hiaso amin'ilay faritry ny tany anjaranay zay dia anaovany zareo anjojay foana hatramin'izay nanomboka 2013 ka hatramin'izao. Araka ty taratasy ty dia efa misy tranonay tao fa misy tranona orinay fa leo avaritra tranonay zany no mbola ho alainay araka ty dity satria zahay nieritreritra io trano nataonay io le tany nanaovanay trano efa donation anay nomeny dadanay tamin'ny fahavelony ao aminay daholo ny taratasy momba an'izany rehetra zany. Rehefa tsy kely lalana marina ny ratsy diplôma sandoka nosarona ny herinandro lasa teo noho ny fiara-miasa teo amin'ny mpitandro filaminana sy ilay université niarany Oska nitondra fanazavana ny talepanorona izany sekoly izany. Anisany ahitana trangana Oska ihany koa ny diplôma andreny sekoly ambony tsy miankina ireny sy atonina azy ity université iray ity izay nampiantso mpanao gazety. Nisy tokoa ny filazana tany amin'ny tambazotra tserasera Facebook izay nalefan'ny gendarmerie Pyrénées tamin'ny fatratrarana ilay ramatoa nanao diplôma Oska. Tao aorian'izy iny moa zany dia lasa savovoro ny sain'ny be sy ny maro dia eto izay mitondra fanazavana ho an'ny mpianatra sy ireo rehetra voakasika. Ny diplôma Oska moa zany dia miara-manaiky tsika fa tsy mety arina izy voaporofo rehefa niaiky ny eloka vita moa zany le olona rehefa isorana be dia be ny gendarmerie Pyrénées izay niara-nisalata aminay tamin'ny fanaovana ny fisamborana isan-karazany. Ka eto izay dia milaza amin'ny be sy maro ireo mpianatra izay tena voakasika tsy tokony anana iay ianareo zany hoe le diplôma misy mataiky ve no Oska tsy izay akory le izy fa nisy ny olona
izay pisoloky nanao an'ilay diplôma osika. Nitodika tamin'ireo tompona orinasa ihany koa izy momba izay diplôma izay. Voasoratra ato amin'ny sekoly ny arsiva momba anareo ary ho anareo mpampiasa ihany koa raha mila taratasy fanamarinana ianareo mahakasika ny mpianatra anay dia azonareo alaina ty ampianarana izany. Ny herinandro lasa teo no sarona ilay vehivavy nahatratrarana diplôma osika miisa 3 any ety Université Tsimagnety ary dia mbola nampitandrina hatrany ny tompon'ny sekoly. Ary enjeranay foana na oviana ary mampitandrina izahay ireo rehetra misandoka ho mpianatra isy mataiky fa tsy amelanay ianareo raha toka mampiasa ny anaran'ny école anay amin'ny fomba tsy mazava olona tsy nianatra akory ianao olona tsy mahay ninina akory tsy hainao akory le domaine ny anaranao mambotry firenena zany. Marina fa 10 taona nijoroany ity université niarany osika ity ary ara-dalàna ara-mpanjakana. Ho fanatsarana ny fomba fiasa amin'ny fikirakirana ny soram-piankohonana etsy anivon'ny boriboritany fahefatra dia nisy ny atrikasa fiaraha-midinika teo amin'ny sampandrara misahana ny kopia nahaterahana sy ny tompona andraikitry ny archive eo anivon'ny tribonaly Omaly. Fanadihadiana Norbert Ragotomalala. Finanasany ben'ny tanàna Antananarivo ny andretsy toaina ny anafoana ny kolikoly ny anivon'ny fikarakarana ny taratasy-panjakana anivon'ny boriboritany. Ho an'ny boriboritany fahefatra ary dia nisy ny atrikasa fiaraha-midinika teo amin'ny mpikasa mpikirakira ny soram-piankonana eo anivon'ny boriboritany fahefatra sy ny tompona andraikitry ny archive eo anivon'ny tribonaly Omaly. Ny dinikasa natao omaly dia mahakasika n'ireo voasoratra rehetra ao anatin'ny registre ny état civil, izany hoe ny mombamomba ny olona ray manontolo mihitsiny satria io ny maha-olona ny olona anankiray ny firaketan'izy io ao anaty registre. Mahakasika an'izay ny dinikasa natao omaly ary indrindra nampahafantarana ny mpiasa miandraikitra ny état civil sy ireo mikirakiran'izany état civil izany teto anivon'ny boriboritany fahefatra ny zavatra tsy azo atao intsony manomboka izao. Anisan'izany ohatra hoe ny resaka fandikana amin'ny teny frantsay dia tsy manana anjara amin'izay intsony ny firaisana na ny commune fa tsy maintsy hoentina eny anivon'ny tribunal fa ny teny gasy ihany no afaka adikan'ny ety amin'ny firaisana zany. Eo ihany koa ny mahakasika ny fandikana ny didy ny eny amin'ny tribunal hatreto dia mbola didy amin'ny teny frantsay ny avoakan'zareo dia tsy maintsy manome fahafaham-po ny administré izany izahay raha didy amin'ny teny frantsay tonga ato aminay dia ezahanay mandikan'izay amin'ny teny gasy ao anatin'ny boky. Eo ihany koa ny mahakasika ny boky misy diso, ny registre misy diso izay miteraka fitakosonana dia izay tena voasoratra ao anaty boky izany no adikanay manomboka izao ary tsy maintsy manao fanitsinany amin'ny tribunal ny olona tompony izany mba hialana amin'ny hoe diso ny ao anatin'ny boky ary mahazo fanitsinana izy dia averina dika ato aminay ilay izy. Tantona amin'izao fomba fiasa izao dia ny anafoana ny kolikoly amin'ny fikarakarana taratasy eny anivon'ireny boriboritany ireny. Mahakasika ny état civil manokana dia tena amin'izao fotoan'izao tafiditra ao anatin'ilay hoe pika mihitsy na hoe le maro ny mangataka an'izany acte d'état civil izany eo amin'ny 700 hatramin'ny 700 isan'andro eo no raisinay eto anivon'ny boriboritany fahefatra. Eo indrindra no angatanay fiara-miasa amintsika vahoaka mikarakara taratasy eto anivon'ny boriboritany fahefatra hoe misy laminasy efa napetraka isan'andro dia ny fandraisana an'izay fangatan'izay izay tazomintsika amin'ny 7 hatramin'ny 7 no isan'ireo mpiasa misahana ny fanamboarana soram-piankonana eto anivon'ny boriboritany fahefatra ary mahavita kopia 20 eo farafahakeliny ny mpiasa iray isan'andro. Ireo mpianatra anala fanadinana sy ireo vao hiditra hianatra ary ireo olona hiditra hiasa no tena mila izay kopia izay. Afaka hianatra amin'ny trano fianarana misy fitaovana ara-dalàna ireo mpianatra ao amin'ny CEG Mardaz commune Miantsoarivo district Anarivomamo amin'ny ora taom-pianarana ho avy ora. Isitraka fotodrafitrasa vaovao ihany koa ireo mponina ao an-toerana noho ny fanampiana izay nataon'ny député Rodin Rakotomanjato. Fanadihadiana avetrany.
novatsiny député voafity amin'ny district Anarivomamo Rodanakotomanjato varavarana CW ny CEG Mardaza commune Miantsoarivo district Anarivomamo ny alahady faharoapolo ny volana septembre lasa teo vatatrano sy tafo fotsiny no vita tao dia izay nitolorana varavarana CW zay marary any mijery ny mpianatra tsy afaka mianatra eto amin'ny sekoly no zany dia natokako ny fidianana varavarakely sy varavarambe W maromaro bizo matsindrano ny tanimbary ny karamako tamin'ny ity volana ity mba ho afaka hianatra ny mpianatra amin'ny lito-pianarana vaovao ity hoy izy. Ho anao eto Fokotany Miantsoarivo fito ambe folo voatsidiky daholo nareo ary tia tsy mitiny tena enjana tamiko ary nampitomany mihitsy hoe zao ve zanaka malagasy misy fitondrana ve eto amin'ity tany ity misy fanjakana ve zay ny nanaikitra tany dia efa niraikitra tany moa efa vita ny asa nandeha ny asa fa tena miamera malahelo tena malahelo ataon'le ny olondeny ahoana ny tsabo tena ty misy asa ao zany raha atsika tokony atao mafarafarazany zany misy SBA mijanona amin'ny ilany atsimo afahandreo vahoaka amin'ny tsabo tena maro zasa sy marina ny fianarana endrana aza mba hitatsika aty any ho asoroko ny olana zao androany reto varavarana satria tsisy varavarana le sekoly vatatrano sy ny tafonao efa vitatsika iny fa mba afahanareo ankizy mianareo vany amin'ny Fokotany any miditra amin'ity taona ity dia ny ezahako tsisy volam-panjakana ny entiko aty na esako na vetsiko na ray milatsara fa le fanarahantsika hoe zahako député Rodin va demandanako tsy mihinana amin'ny karamako na ariariary fa natoloko ho amin'ny vahoaka. Tonga nanao tatitra tamin'ny vahoaka teto ihany koa ny tenany tamin'ireo fivoriana tsaram-potoana farany teo ny fiara-miasa amin'ny vahoaka sy ny olom-boafidy no entina mpandroso ny faritra. Raha mbola eo ampikatroana ireo mpiadana amin'ny fanadinana BEPC amin'izao fotoana izao dia efa miomakomana ihany koa hiatrika ny fanadinana baccalauréat ireo mpiadana amin'izany fanadinana izay anomboka amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao efa miomana ihany koa ireo tompon'andraikitra samihafa toro empanomana lazahadina fanadihadiana volaravoavy sy tsiry Rakotoarson. Nanomboka omaly araky amin'ny 20 septambra 2024 no natanterahana ny fioboana quarantaine ho an'ireo mpanomana ny lazahadina amin'ny fanadinana baccalauréat 2024 miavaka tanteraka ny quarantaine amin'ny ity taona ity no izy ao anatiny amena ara-pahasalamana ary no mafisina ny fepetra rehetra na ara-pahasalamana na ny fandriampahalemana ho an'ireo mpikarakara lazadina sy ny toerana natanterahana izany. Manomboka androany io quarantaine io ary eto dia hatreto dia voaja amin'ny atsakany sy andavany ny fepitoana sy ny fandaram-potoana rehetra makasika an'izany fanomanana ny fanadinana baccalauréat izany. Tsy ny fepitoana ihany no najaina tao anatin'izany fa hita fa mbola ao anatiny ady amin'ilay valanaretina coronavirus isika eto Madagasikara dia namafisina ary napetraka ihany koa ny fepetra rehetra zany hoe ny fepetra ara-pahasalamana ho an'ireo mpanao ny lazahadina ireo sy ilay toerana zay anomanany an'izany dia natao daholo moa zany na ny fandrarahana famindrahana fanafody ahafahana miarina izy ireo mandritra n'izany fanatotosana ny asa rehetra izany. Namafisina ihany koa ny lafiny ara-pandriampahalemana sy ny fisavana moa zany na ny fanaraha-maso indrindrandrindra ny fizotran'io dingana iraha io satria miankina bebe kokoa amin'io ny fandrindrana sy ny fandehanana amin'le dingana farany indrindra dia tsy inona moa zay fa ny firosoana amin'ny fanadinana baccalauréat zay efa voalaza sy nambara ombenombeny fa hiatomboka amin'ny 7 oktobra 2024 izao. Efa voamarina fa tsy misy mitondra ny tsy mikaretina avokoa ireo olona rehetra hiatrika ny quarantaine saingy entanina trano ny fahadiovana sy ny fanohizana ireo hetsika sakana rehetra. Mikato trano tsy mahazo mifaneraserana amin'izana amin'izy izy ireo anatin'ny 70 andro mandrapavita ny fanadinana antsoratra baccalauréat ho tontsaina manerana ny nosy manomboka amin'ny 7 oktobra ho avy izao. Nanomboka androany ary aritra 2 andro ny fampahafantarana ny fanentanana mikasika ny aretina Alzheimer karakarainy ny fikambanana Madagascar Alzheimer masoandro mody eo anoloan'ny lapan'ny tanàna Analakely. Raha avy ny fanadihadiana miaraka amin'ny Claudia Rasolson sy Mami Rasamueli.
tafiditra anatin'ny fanoizana ireo hetsika rehetra tanterana anatin'ny fanamariana ny volana maneran-tany iadina amin'ny aretina Alzheimer ny fampiratiana karakarain'ny fikambanana Madagasikara Alzheimer masoandro mody mandritry ny 2 andro eo anoloan'ny lapan'ny tanàna Analakely. Ny tanjony dia ny ampafantarina ny olona ny mikasika izay aretina izay sy ny aretina mitovitovy aminy. Ny aretina Alzheimer zany dia aretina iray izay mavoa indrindra ny sela ny ati-doha, izany hoe mesimba ireo sela ireo ary ny ati-doha mihitsy ny ary rehefa ela dia mifintiny raha tarafina zany dia hita mihitsy hoe kely kokoa ny ati-dohan'olona voan'ny Alzheimer noho ny hoe ati-doha salama zany. Rehefa mitrango izay zavatra anankiray izay dia mazava ho azy misy fiantraikany be dia be amin'ny fiainan'ilay olona, ilay marary zany amin'ny andavanandro satria ohatran'ny fo ihany dia io ati-doha io anisany hoe zafany amin'ilay ataoko anaty fahantrana motera mihitsy zany amin'ny fahasalaman'ny olona iray satria avy ao daholo ny vaiko an'izao rehetrarehetra izao anatin'ny vatana. Rehefa ohatra tratran'io aretina io ka mesimba ilay ati-dohan'ilay marary dia anisan'ny fambara hita zany no matetika dia hoe veritadidy ilay marary. Ilay veritadidy moa dia mariana eto fa tsy hoe isaky ny tsika izay hoe veritadidy hoe nanadiny lakile hoe aiza nametrako azy tsy hita ny zavatra isan-karazany izay tokony ho hitantsika andavanandro tsy midika avy hatrany izay hoe mety voan'ilay aretina fa ilay veritadidy tiana tenenina dia tena hoe ohatra olona tena akaiky anazy akaiky an'ilay marary tsy tadidiny intsony zanany fotsiny ohatra izao no tenentsika tsy tadidiny ianarany tsy tadidiny hoe zanany io. Ny lalana ihany koa izay efa falehany isan'andro dia tsy tadidiny intsony enina dia lalana somary fohifohy kely arany izany dia efa tafiditra anatin'ny fambara. Eo indrindrindrindra ihany koa ny tsy fahaizan'ilay marary manatanteraka ny asa andavanandro intsony ary eo indrindra ny tena olana be satria dikan'izay dia tsy mahafaka mahaleo tena tanteraka intsony ilay marary fa dia mila olona izy eo anilany isan'andro ary teny mihitsy hoe ho an'ny sasany tena hoe isan'ora mba tsy tenenana hoe isa-minitra mba hiambina sy hikarakarana azy amin'izay lafiny maro mety hoe tsy vitany intsony zany. Hita eto ireo asa tanany vitan'ireo zokiolona sy ireo izay tratry ny aretina Alzheimer. Eo ihany koa ny varotra fampirantiana ampitombona ny enti-manan'ny fikambanana izay manana tetikasa anao hetsika fampafantarana, fanentanana sy fitiliana eny amin'ny faritany sy ny fananganana ivitoerana centre de ressourcement any Akadefajoro. Antso ataon'ireo tompon'andraikitry ny fikambanana Madagasikara Alzheimer masoandro mody ny mahazava-dehibe ny fananana politika pireneny fandraisana antanana ny marary. Tafiditra soamantsara ao anatin'ny fanoizana ny hetsika rehetra izay efa natao teo aloha mikasika an'ity volana eran-tany adina amin'ny aretina Alzheimer ity dia raha natsikaritra moa tsika omaly hariva omaly maraina moa dia nefa nisy ny tafatafa tamin'ny mpanao gazety satria andro iraisam-pirenena iadina amin'ny aretina Alzheimer ny faha 9 volana septambra dia ny hariva indray raha natsikaritra tsika dia nyrehatra volomparasy moa zany ny lapan'ny tanàna ny loko volomparasy dia fanehoana ny ady atao amin'ny aretina Alzheimer maneran-tany dia izay ny anton'izay safidina loko izay ka rehefa nyrehatra io lapan'ny tanàna io dia ny fanantenana io zany dia ny hoe isy olona ho gaga sy anontany fa inona ny antony dia izay tokoa moa nitranga ary faly izay satria azo atao hoe tonga tamin'ilay tanjona ary maromaro ny olona tonga androany andro voalohany teto ampahvianay nanontany sy na tsy voatery hoe manana marary fa hoe nanitikitika ny zareo zany nafantatra misimisy kokoa momba izay aretina Alzheimer izay dia izay zany ny antom-pisinay eto amin'ity parvity hoe anome fahafapo an'ireo olona izay tonga na mpandalo fotsiny ary mba ahafahana nafantatra misimisy kokoa momba ny aretina Alzheimer ny aretina toa azy ary ny asan'ny fikambanana. Amin'ny sabotsy 9 septambra indray ny hetsika manaraka dia nidinika torapo iarahana amin'ny fianakavian'ireo marary. Ivadika eo amin'ny lafiny kolotsaina kosa indray isika nankalazaina ny sabotsy teo ny taom-baovao malagasy ombonana ary ny songadana nandritra izany ny resaka fihavanana voateny ihany koa ny momba ny daty tokana iraisan'ny rehetra na ny iombonana amin'izay fankalazana ny taom-baovao malagasy izay fanadihadiana avetrantsy. Tosany sabotsy 17 septambra lasa teo teny Ambojanahary ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ombonana nanehoana indrindra ny firaisan-kinan'ny foko 12
ny tanjona toko hoe anankoroa ny tanjona ny anankiray dia ny fankalazana ny taom-baovao malagasy fiombonana zay tokony natao tany Mahajanga tamin'ny amena ara-pahasalamana dia tsy tanteraka fanasiana hetsika ihany teto zay le taom-baovao malagasy fiombonana zay dia fanehoana ny firaisan-kina ny foko 2020 eto Madagasikara zany hoe tena resaka firaisam-pirenena no anaovana azy ary ho anay za raha mety tsy mamoan'ny taranavy momba lalam-pahamerenana tamin'ny maray aman-dranotra ny dia nomerina dia manohy ny asany mpanjakandrenam-polomerina zay nampiray ny malagasy rehetrarehetra ary zay ny tanjona hoe tsy maintsy miraitsika malagasy manerana ny nosy na aiza fa zay ny afahantsika mampandroso ny firenena zay le lafindray lafa ny faharoa dia hoe fafy izany hoe alavirina ny ratsy ary indrindrindrindra alavirina ny aretina Covid-19 zay miantona eto amin'ny firenena zay zany miantona naovanana ary zava-dehibe zay misy le ezaka mifanjakana fa misy le ezaka mitsiraray faharoa ray aman-dreny ara-bazan'ireo ary tsara fantatry ny vahoaka malagasy zany dia niezaka niaro ny vahoaka malagasy nandritran'ireny fotoatsarotro reny raha tokony honankalazaina tany Mahajanga tokoa ity taom-baovao malagasy fiombonana ho an'ny taona 2024 ity dia natao teto Antananarivo zany isabotsy teo teny Ambohijanahary ary hatram'izay ka hatram'izao hatramin'ny fanjakana republikanina voalohany azy dia nametraka ny fikambanan'ny tanindrony teto amin'ny toeran'ity fitata na hoe fikambanan'ny taranaka tanindra na fikambanan'ny tanora tanindrany ary satria eto ampovoatany eto anivo tany ny maro tamin'ny ray aman-dreny ara-drazana no akaiky azy teto dia rehefa najanona ny tany Mahajanga zany zay tompony ty taona 2020 dia ny manodidina n'Antananarivo rehetrarehetra zany indrindrandrindra moa ro ray aman-dreny ara-drazana monina sy mipetraka eto dia eto no safidina eto no nanaovana telerana ankalazana ny taom-baovao iraisan'ny malagasy eto Madagasikara androany anisany nanamarika ny fankalazana ny joro sy ny fafirano zay no maria ny filohan'ny fitsaranavy momba lalam-panorenana fa tsy misy idiran'ny resaka fanotana fady satria efa nalala izany Andriamanitra izany ny malagasy talohany natongava ny fivavahan'ny mpanjanaka momba indrindra ny daty tokana ho fankalazana izay taom-baovao malagasy iraisana na iombonana izay dia nilaza ny télé général'ny ministère ny kolontsaina sy ny serasera Razafierson Francis fa andalana amin'ny famaritany izay ny ministère araky ny masotsivana napetraka no faranana amin'ny nofokena amin'ny tampihavanana sy fizarana mofomamy ny fankalazana ity taom-baovao malagasy iombonana ity ny 7 ny volana septambra lasa teo. Eo amin'ny alafin'ny fanatanjahantena kosa indray nazo mpanazatra vaovao misa 14 mianadahy manana ny diplôme niveau 1 ny taranja escrime eto Madagasikara no tanterahana omaly tetsy amin'ny kianja mitafina koron-drano ny lanonana fizarana ny mari-pahaizan'izy ireo taoriny ny fiofanana nataony nandritry ny 10 andro. Pilalosy mpanazatra misa 14 miangaly ny taranja escrime no nahavita fiofanana ka nahazo ny mari-pahaizana maha-mpanazatra nahazo ny grade niveau 1 naharitra 10 andro ny fiofanana izay miompana betsaka amin'ny fahaiza mampianatra ny taranja escrime eto Madagasikara. Voalohany tanjona amin'ilay formation dia fampahafantarana ireo izay olona mbola tsy mifantatra ny escrime ka vonona hiditra amin'ny tontolon'ny escrime. Misy ihany koa ireo izay efa atleta ka vonona anampy ny coach isaky ny faritra misy azy dia iry zareo konkoa no ampiakarina ho entraîneur ary ny farany dia ireo efa entraîneur izay mila fampivarana manokana na mila traikefa manokana amin'ny entraîneur anazy zay. Aorian'ity fifananty izay mihitsy ny tanjona amin'izy afaka mampianatra, afaka mandray club, afaka mandray équipe anankiray mihitsy ry zareo aorian'ity fifananty satria tsapanay expert fa ampy tsara ho amin'izay ny fampianarana narosinay.
raha ny ampikatroko aloha zany a sy somary voangakangy kanefa tsy vaovao amintsika eto Madagasikara ny escrime satria noho ny fiaraha-miasan'ny fédération malagasy comité olympique ministère sy ny fédération internationale dia mandray anjara foana amin'ny compétition misy foana compétition nationale ary izay mpandraisany compétition nationale dia mandray foana amin'ny compétition internationale toy ny coupe d'Afrique championnat d'Afrique championnat du monde sy ny coupe du monde Malotolakandro no tanterahana tetsy mikanja amin'ny tafona korondrano linalona-pamaranana ity fifanana ity izay nizarana ny maro-pahaizan'ireo mpiofana. Tanjon'ny fédération amin'izao fanofanana mpanazatra izao dia ny ampitovy lenta ireo mpikatroka rehetra manerana ny Madagasikara. Nanome voninahitra ny lanona-pamaranana ity ny sekretera jeneraly ny komité olympique malagasy izay anisan'ny nanohana izao fifanana izao. Nanamafy fa zava-dehibe ho an'ny komité olympique malagasy ny fiofanana toy izao mba hahafahan'ny taranja iray mandroso sy mandeha lavidavitra kokoa. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nentiko indray nanakatona ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mbola manasa anao hatranjy anaraka ireo fandarana izay fanomanina ho anao eto amin'ny fahitalavitra ma TV. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafy indray.